Hametaka sérum madama a? Tsy maninona io fa vetivety kely fotsiny e. Mody ô. Hametaka sérum madama a? Tsy maninona io fa vetivety kely fotsiny e. Aza atao marary dokotera. Miaritra kely fotsiny an, tsy marary io ka. Hay. Vita. Zay fotsiny. Zay aloha fa mandalo vetivety a. Veloma sady mangatsiatsiaka. Misaotra betsaka ô. Haingana akia! Vava fa vetivety fotsiny. Ndao. Voalohany indrindra moa dia faly miarahaba antsika rehetra tonga manatrika eto a. Ny toerana moa ry zareo tsy maintsy ifandimbiasana ka. Na voatery hiala ny toerana misy ahy ary aho dia atokisako tsara fa tsy hanana ahiahy satria azoko antoka tsara i Dokotera Johary. Izy moa nahavita fianarana avy any an-dafy ary manam-pahaizana manokana mikasika ny fo na ny hoe ny cardiologie. Ary amin'ny anaran'ny mpiasa rehetra moa no andraisako tanana azy. Samy dokotera an! Sady hitan-dry izy ki beau gosse kely an! Nareo zao beau couple be. Za nareo bakoly a! Hum, mba tsy infirmière kosa e! Aza atahotra an'io ny zavatr'olona Rajao a! Tsisy idiranao zany dadapasy a! Aza mamaly ratsy ny ratsy. Tsy ampahafirin'ny ahy efa norobaina izao. O Rajao a! Tezera fa aza manota. Aoka tsy ho tratry ny masoandro milentika ny fahatezeranao e! Eh eh! Tsy toeram-piasanao aty fa ary amin'ry. Tranobe misy tilikambo ry ny toeram-piasanao. Dada, misy mitady. Zao! Mahafinaritra anao zao! Raha mba ny zanakao nataon'ny olona ohatr'izao dia ahoana ozy ianao? Eny e, fantatro izany e, fa tsy maintsy mifankatia, izany no maha mpianatra ny Tompo antsika. Tiava ny namanao. Maso solon'ny maso, tongotra solon'ny tongotra. Mangalà e. Ah, tsy aleo anao maka aloha. Misaotra ary. Ianao nga efa ela be niasa tato amin'ny klinika tato. Vao vetivety. Iza moa ny anaranao raha tsy madiso? Aiza ny bakoly, infirmière. Dia za no Landy, major. Ary io anankiray indray iza io? Izy ny Joely e, dokotera. Tsika zany miara-miasa eto. Ndao tsika andia. Vita ilay savoninao teo? Aa. Taty nge azafady e. Savony fa tsy kapa, savony. Inona mampiasa saina anao ty e? Hum. Matahotra rasoir a. Toa hipongatra indray ity ny olana efa navalon'ny taona efa ela be izay. Fa impiry moa aho no efa niteny anao hatramin'izay? Za kosa aloha mba efa nanao izay fara heriko kosa aloha aho e. Tsotra io rangahy ty a! Tsy ny firotsahanao mpitandrina mihitsy ny vahaolana, fa ny fandraisanao andraikitra. Lany andro fotsiny ianao firy taomaty niofana pasitera tany. Antson'Andriamanitra izany dia ho lavina aminao? Antso sa kansana? Raha tena olona mivavaka marina ianao sahia mijoro. Ka ahoana, efa mba hitanao nisy fivoarana ve ianao taorianan'ity traitement nataonay ity sa dia tsy niova mihitsy? Tsy dia natory mihitsy za tamin'ny alina izay. Ka tsy nampijaly garde zany tamin'ny alina? Tafa nanaitra anay mihitsy izy io tamin'ny alina. Dia saika nomeko. Sady izy ange efa nomena Atarax e. Hay! Ah tsara kosa zany ka! Dia efa manao ahoana zany ianao zao? Za zao saika hiantso anareo tamin'ny mihitsy fa ohatry ny manjavozavo be ny masoko. Tsara angamba izy dokotera raha hanaovana glycémie a! Tonga dia ataovy zao mihitsy fa tsy. Azafady mba jereko ny lelanao. Hum. Ok anaovako anazy a. Lehilahy lehibe tsy misaina. Azafady mademoiselle tena tsy fananiko izy iny. Ka na fanainiana na tsy fanainiana efa nampitondra takaitra ny zanako aloha izy e. Loza mety hitranga tahaka ny loza rehetra ihany izany Ramatoa Raly a! Iza no eritreretinao hanao fanahiniana eo e? Ozinao tokoa moa Pasitera? Tsy ny fizahozahoany sy ny fisehosehoany no nahatonga an'io? Tsy zanakao tokoa monko no nataony dia hainao ny manamoramora sy miteny an'izany a! Aza dia manao lolompo tsy levona tahaka izao ianao Ramatoa Raly a! Ny nahatongavako aty nge dia ny hampitonianao an-dRajao e! Ianao indray ity no jerevo. Vao miahy ianao indray milelalela sy sentaotra tahaka izao. Aza mikôzikôzy bobaka eo anao rapasy e! Ndany ianao mandeha mibitsika any, alao anay ny anay e! Ze ze atombohy saosy sy ny rakitra any am-piangonanareo any ketrehina. Eny ry se a! Zay Ramatoa Raly a! Andrenja mianakavy alamina Pasteur fa ny anay efa izao a! Eritrereto any Ramatoa Raly a! Mba jerijereo ihany ny tanànanareo e! Tanindrazanao any iny Randrenja e! Tanindrazana anie tanindrazana Pasteur e! Fa hitanao ihany ny fifofon'i Rajao mianakavy anay ka. Zay no ohatran'ny manahirana ahako amin'le hoe. Ssy, avelao any izany e! Tantara efa mivalona izany. Azafady fa ohatran'ny hoe manapaka resaka anareo. Ah, za manko izany hatramin'ny niverenako avy any an-dafy izay, dia henoko foana io problème an'i papa sy io monsieur Rajao io. Avelao any izany ry se a! Tantara efa mivalona iny. Izay hahatsara ny ho avy no jerena. Dia izay izao no zava-dehibe. Eny e, tsy laviko anie hoe zavatra efa lasa izany e. Nefa ilay izy izany tena hitako hoe tena mahakasika be ny fiainam-pianakavianay mihitsy. Dia tsy haiko hoe, za zao mahita anao en tant que hoe ray aman-dreny ara-panahy, asa anao angamba no afaka hoe hanome fanazavana ny amin'izay zavatra izay. Aleo fa fintiniko amin'i Johary ilay izy vetivety e. Izao ny fandehany an. Mpiombon'antoka izay telolahy talohan'ny nidiran'i Pasitera io ho mpitandrina fa nisy moa ny olana. Dia zay e! Zay ny fandehan'le kaonty. Tsy za mihitsy manao erreur fa le fisondrotry ny vidim-piainana mihitsy misondrotra isan'andro isan'andro. Ny zavatra atao androany an, miova rahampitso. Ny zavatra atao rahampitso an, miova rahafakampitso. Na izany ary le kaontinao tena misy différence be mihitsy. Jereo va le nataonao voalohany sy le faharoa. Ny elanelany tena ngeda be tena hoe tsy hita mihitsy ze afahana manenjika an'io. Io nge zavatra miteraka olana be da be mihitsy io e. Alo tena ohatran'ny tena diso fanantenana ihany e. Aiza ve rangahy tiako? Namidy daholo nalovana tanimbary n'inona? Tena hay le zavatra ohatran'ny tsy mandeha arak'izay tokony ho izy akory. Hozy nareo hoe vola be io hoe haingana. Zay fa aleo aloha e, le araka le voalazako taminareo zay e, mbola misy zavatra ho alehako fa zay aloha Rajao a! Zay! Zay Randreza! Tao aorian'izay indray nefa nisy accident zay navoan'ny zanak'i Rajao. Dia za no lazainy fa nandona azy tamin'ny tomobile. Dia le zaza naratra tao amin'ny tongony tao dia tsaboina. Izany fitsaboana izany moa mandeha ny fotoana, mandeha ny vola, tonga ny fahasahiranana isan-karazany. Ok zay Rangaja marina, tena ok zay marina e, efa voky be mihitsy aho. Fa zao mampanahirana ahy amle resaka ao Rajao a. Humm. Hatramin'izay ianao maka vola tsikelikely, tsy mikaonty, tsy maninona. Dia raha atao ny kaonty a, efa tokony ho lany mihitsy ny anjara volanao miasa ato amin'ny orinasa. Amin'izao fotoana izao nefa ianao milaza indray hoe alaiko daholo ny anjara volako. Izao no izy Randrenja a. Tena lazaiko aminao fa tsy fidiny ange ny haka an'io anjara volako ao io e. Zarako azy izy eo amin'ny Tompo. Saingy izao moa no anjara zakain'ny tena e. Izao no vokatry ny akasiparan'ny sasany. Ka dia mba lanjainay. Izao angamba ny atao hoe lahatra. Humm. Izaho kosa anefa dia manantena. Tsy maintsy hivaly izao zavatra izao. Raha ny sitraponay nge, raha ny sitraponay mba hum mipetraka tsara amina trano tsara tarehy ohatry ny nenareo izao e. Hum, mba mitaingina tôbila tsara tarehy ohatry ny nenareo ireny e. Saingy amin'ny antsoin'ny vazaha hoe demain n'est pas loin. Ianao moa Rajao efa impiry teneniko a! Tsy za anie hoa no nandona ny feno e! Misisika ihany ianao toa ohatran'ny mila vanona sa maninona? Ary maninona moa raha izy mihitsy no anontaniana e? Tokony ho fantany anie izay nahavoa azy e! Ohatran'ny za foana no hitrikitrihanao eo. Aa! Tssy! Lava be izany resaka izany Randrenja fa izao a! Hanome ianao sa tsy hanome? Rehefa tsy hanome ianao dia handeha aho. Dahoana koa. Zao no izy Rajao a! Tsy tiako ilay mivazizotra be. Omeko ny volanao. Fa izao an! Hanao taratasy tsika. Taratasy io izany an! Ilazanao fa tsisy anjara volanao intsony ato amin'ny orinasa na ariary aho. Ary tsy hoe vitaina eto ity dia eto fa ho ataontsika ara-panjakana, ara-dalàna. Hein de de mba ahoana ozy izy ny assurance tamin'izany? Za ndray tsy de nieritreritra izay ho ataon'ny assurance ka. Satria izao, le aina ny fantatro izany hoe mila vonjena. De nanampy an-dry zareo aho namonjy an'le zaza. Fa le izy avy eo an, rehefa nitsaboina le zaza zany de nandeha ny fahasahiranana, nandeha ny fahasahiranana, ritra daholo ny vola teo am-pelatanana. De inona nataony? Hum, manomboka mandreraka mihitsy ianao ity ry Rajao a! Asa na na ny sainao mihitsy no efa mikorotana na te hila vaniny fotsiny izao ianao. Hay zany rehefa mandeha ny afera dia mikorotan-tsaina a! Maninona moa tsy tenenina mihitsy hoe efa lasa adala a! Ka sao dia adinonao ary ny nanaovanao sonia tato an-trano tato? Efa niteny aho fa efa tokony ho lany ny anjara volanao. Tsongisinao ihany aho. Nomeko vola ianao tamin'iny ary navelako nampanaoviko taratasy ara-dalàna. Sao dia adinonao? Ary sao dia adinonao koa ary fa ny tanindrazako ange rangahy ty no namidiko nananganako an'io orinasa io e! Sao dia adinonao izany? Tsotra ny resaka Randrenja. Ameo ahy fotsiny izay anjarako dia alao aho handeha. Fa azo nodiana ho adala. Zay ihany ny ahy. Hum, zao no izy Rajao a. Taratasintsika efa ara-dalàna. Ka ataovy izay ataonao na hitory ianao na haninona ianao an, za manaraka, tsy mampaninona ahy. Zay zany ny vavan'lah a! Dia mahatatesa an'ity ny alahelo mantra raha zany no izy a! Ka na hanozona letsy elah na hanopa letsy elah, ny ahy ny saiko madio. Ny ahy ity vitanay ihany a! Fa manodiava ny lamy mahazo anay a! Ka aty koa tsisy vola raofim-potsiny lety e! Fanahintsika e! Za nga mamboly vola aminah? Tsy ratsy a! Ha, ka raha izany anie izany tsy hitako intsony hoe inona. Fa rava anie izany fiaraha-miasanareo e! Satria vola anefa nalainy. Avelao ny lasa momba ny lasa ry zareo a! Voka-dehibe ny tanindrazana amin'ny lahady ary mino aho fa ho avy nareo mianakavy amin'io. Alefaso sakafo Pasitera. Raha ny faniriana ange Aza Pasitera mihafahafa e. Efa ela mihitsy no mba hoe hiverina any ambanivohitra e. Fa hitanao ihany moa manahirana e. Ary na i Johary tafaverina soamatsara navita fianarana io ary nge mba tokony ho arabaina any am-piangonana e. Tsara mihitsy izay, araraotintsika amin'io fotoana io mihitsy. Sady be olona ange amin'io. Zany an? Ehe. Ha! Mety tsara amiko mihitsy raha izany be olona izany ka. Ha! Tena mety izany. Ry havana malala, dia fifaliana ho antsika fiangonana no mandray an'Andriamatoa Randrenja Mianakavy izay tonga tonga manotrona izao voka-dehibe izao, indrindra indrindra ny fahatongavan'ny zanany izay vao navita fianarana avy any am-pita. Koa dia mangataka anareo telomianaka hitsangana tompoko. Soraka tendana anay. Dorisy! Ataovy eo ianareo e. Ialahy ve hijanona kosa ahoana e? Raha lehilahy raha tsy nijanona tany amin'izay misy an'lahy tany fa koa raha tsy alika lahy be ny tanàna. Ha? Fa laly ty izy ty vitan'izany ah! Raha tsy inona. Fa misy inona Rabainina? Tonga ao indray ity ny lahy! Tonga ao indray! Mampidera ny zanany avy any an-dafy hono. Azon'ny lahy zany. Iza izany nampikirapaka an-dRabainina izany e? Fa randrenja randrenja toa zany ity ah! Aninona ity hono? Miseho ampivoatra fotsiny eto amin'ny tanana indray hono. Ary voavidin'ny zanaka mba ity ny fiangonana. Mba hanana izy mianakavy. Feno. Dia miverina aty indray? Ee! Ralahilahy tia lahy! Ah, ianao lahy zany! O Rapainina! Asa raha tsy vita lahy! Vidiana vola sy sandaina! Ralehilahy! Rapainina, atoroy izany fa aleo izay ny ampiana anazy e! A! Aiza izany? Ty mivadika to. Aiza? Ary tsy mety fay le dala! Sao dia verin'ny lafa misy manadino aty le ty a! Aiza izany Rapainina anaovako azy a? Ao am-piangonana ao, ao raha hijery anah! Fa miteny an'lah nefa fa aleo ty tsy makany a! Zara tanin'ny ala! Marikiko na mijery azy aza, maimbo azon'lah! Hum! Poa! Ianao ty manko Rajao dia tena rangahy mahay manala baraka tena mihitsy a. Ny amin'inona? Tss! Sa ianao koa fa namany? Ataovy tsara ao anaty lohanao Raly an! Fa fahavaloko ireny mandra-pahafatiko. Nampitondra takaitra ny zanako. Reny olona reny ve? Reny mihitsy retsy a! Aza ny fitafiana lafo vidy anaovany jerevana fa ny toetra ratsy ao anatiny. Dedaka ery ny adala mikatokatra sy ny complet nefany fahorian'ny olona no ilomanosan'lah. Neny dadako tsy. Dadako maninona? Ary sao dia tsy fantatra le ty ara fa ina ange no nampitondra takaitra an'lah ohatr'izao e? Fa dadany koa ty pasitera nivadika? Randrianjaminakavy indray no hamasinin'ny ledala sy hamorian'ny vahoaka ao am-piangonana. Maman! Maman! Chérie? Hay, kaiky izy ato foana za mitsakaraka anazy partout tsy mahita anazy mihitsy. Jereo e. Euh, hitanao, za mety tsy misakafo mantsana aty ny any. Fa ho aiza anao Johary? Za andeha hiasa dia misy hein, misy vinantona zay any tiako inviter-na zay. Hay misy an'izany rangola jiaby izy teny anao aminakahy. Ah, ka mbola ambesina masaka tsara manko. He, mba andeso aty izany vinantona izay mba hojereko e. Ewa. Zay, teneno papa sao izy sosotra tsy mahita anakahy e. Eny ary e. Bonne journée. Merci. Bonjour dokotera. Ahoana? Iza moa? Landy. Adin'ny dokotera sahady an. Ah, tsy hoe adino fa varimbariana fotsiny za dia tsy tsy azoko an-tsaina. Bakoly! Hay dia mody tsy mahita an. Nahoana nareo? Soa ihany ianao pasitera fa tratrako fa ianao mihitsy no anton-diako aty izao. Mila miresaka aminao aho. Vavaka aloha tsika, vavaka aloha tsika. Misaotra anao izahay Andriamanitro ô. Nomenao izao maraina izao. Dia tahinao ny tontolo andronay. Anjakan'ny fitiavanao. Anjakan'ny fiadananao. Anjakan'ny indrafonao. Amen. Zao no izy an. Tena mampitandrina anao aho fa sangy mihoatra ny loha ireny nataonao tamin'ny lahady ireny. Amin'ny fomba ahoana no ampidiranao an'ireny olona mpanakorotana ireny any am-piangonana? O Rajao a! Tranon'Andriamanitra ange ny fiangonana e! Ary amin'ny fomba ahoana moa no azahoako manankina izay olona hiditra hiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra? Mandrosoa ry mpanaraton'i Jesoa! Ataovy mpianatro ny firenena rehetra! Angaha tsy fantatrao izany? Hay e! Raha izany no izy, rehefa vohaina ao amin'ireny ny varavaram-piangonana, Dia vohaiko amin'ireny koa varavaram-pasana. Azonao izany? Maresaka aminareo ato zany, hein? Amin'ny couloir any dia efa maheno tokikinareo. Hay kosa dia efa mahay mampime ah. Tsy aleonao ampiako manao an'ity. Inona ba zavatra ataoko ato? Ty moa atao aiza ty? Aa, avelao foana ny fasako dokotera a. Ka za mba te hanampy anao ke. Reto zany fa sterile jiaby. Ataoko ty mba ho iza le tsy valahara ty. Alany ty ny alefarany le toro. Hoe tanana kely. Inona akia ny sotroin-dry? Ataovy Pepsi kia. Mahafinaritra anay akia ny Docteur Johary iny. Mahafinaritra amin'ny lafiny inona akia? Amin'ny lafiny rehetra rehetra. Eny e! Izy aloha tokony ilay ihany fa raha tsisy namosavy. Aza mba be vava eo e! Ndry izao ve ny asain'iny miakatra ohatra hoe sabotsy lahady na dia tsy handray karama aza tsy ho avy. Tsoko raha tsy bakoly ako. Iza? Docteur Johary. Taoko inona koa iny? Ndry marina akia tato ato lasa niova a! Ka tadiavinareo haninona moa? Hay ve nareo ato daholo e? Mandroso dokotera. Amin'ny ankapobeny aloha samy manana ny toetrany daholo ny mpiasa ato e. Fa anjaranao fotsiny izany mandanjalanja azy. Ah, ary le personnel miara-miasa amintsika ato ireny mba ahoana? Zoely aloha raha ny toetra indray izy matotra e. Fa i Landy izany no somary hahitan'i Lareny ihany ny toetrany. Fa izy indray manao asan'ny fo a. I Bakoly indray izany raha miampy fiofanana kely tena lasa lavitra mihitsy. Sady izy raha toetra zany izy tena mendrika. Mahafinaritra zany tena mahita an'lah zany izy miainga avy lavitra ery dia efa sariaka be mihitsy tena. Oui. Ty docteur ilay dossier nomenao teo. Mbola aiza ry zalahy? Iza olona ty nanao an'io a? Za sa ialahy? Maty kalahy! Maty kalahy! Ary raha tsy faly ialahy dia andana miverina milentika any amin'izay nisy an'lahy Maty ialahy. tany. Tsy maintsy migaly ialahy. Eh! Andrasao raha mafy be lahy. Andrasao izay mba nifetra ramazany lahy. Maty ialahy anio. Maninona zany dosindosirana karaha io? Ko inona koa moa ndeha hanarinarahanao anah aty? Ka mba tiako ho fantatra manko zaka anatin'ny fonao ao. Zafady, tsisy niniana ny ato am-poko. Ahoana? Ça va? Ah. Raha misy mitady aho lazao ve tsy ao ah? Ah. Azo lazany. Mazava. Eh. Eh. Ary fialany ty e. Inona? Ary midinina miampina ka no. Ah. Zay no izy Randrenja, tsy misy afa-tsy ny famelan-keloka ihany hoa, zay ihany, mahaiza mamela heloka. Tena tafahoatra loatra izao Pasitera. Tsy manaiky an'izao intsony kosa aho fa tsy maintsy mamaly ako. Zao ve dia mba moramora. Tsy manaiky an'izao intsony aho Pasitera. Hum, aza mamaly ratsy ny ratsy hoa. Ety an-tany no misy famelan-keloka fa tsy any Zay an-danitra. foana Aza ny asiana. anao. Hatramin'ny zanany ary anie ampirisihany hankahala ahy e! Zany ve dia mba ahoana intsony ozy ianao? Toneo ny fo. Toneo ny fo ahoana ihany ary? Ny finoana, ny fanantenana, ny fitiavana. Ary io fitiavana io no zava-dehibe amintsika. Ho anao zany mety satria ianao olom-boahosotra. Fa za lazaiko anao fa za tsy anjely. Tsy mataty an'izao intsony aho fa tsy maintsy mamaly. Zay lazaiko anao zay. Randrenja, tadidio tsara fa Jesoa Kristy aza teto ambonin'ny tany niaritra mafy tahaka izao. Jesoa Kristy ve dia ampitovianao amiko Pasitera? Ohatray. Eny hoa. Ianao zany ary ahoana? Tiako holazaina aminao dia izao fotsiny. Mivavaha ianao ho azy. Inona? Ka raha tsy mitapy ako. Za ndray mbola hivavaka ho anazy? Adidintsika kristianina izany. Alozona azy dia ie. O Randrenja, adidintsika kristianina izany e! Amin'ny maha kristianina antsika. Any amin'i Rajao ianao manao an'izany fa tsy aty amiko intsony e. Zay ny izy e! Amin'ny maha kristianina antsika dia mivavaha ho anazy fa za koa dia hivavaka ho azy. Zay ny izy an! Rasazy bakoly! Maika anie ianao izany e! Mbola hahandro sakafo aho. Ha! Nga anao avy ety vao mahandro? Ko raha tsy mahandro tsinona tsy mihinana. Raha izany maninona anao raha invité-ko? Hum! Manahirana fa aleo aho manaraka. Ah tsy maninona za mihitsy, au contraire za mba tiako ke. Hum! Aleo aho manaraka. Dia amin'ny manaraka indray izany. Ndao anao teriko mademoiselle. Misaotra betsaka fa za efa zatra mandeha tongotra. Tsy mino izany ve nareo e? Tsy mino an'izany ary leka. Akory nareo zany. Raha nareo roa vavy io donc sendra zany, eny ambony tafon'ny BM ny Dokotera Zoary nareo mampaneno klaxon. Mahita taotsy. Johary iny akia ohatry ny adala. Fa maninona akia? Bandy ohatran'iny akia dia bakoly ny mahataraiky. Ko maninona? Beau couple kosa ange akia ry zareo e. Fa sao dia mba diso tetika tany indray ndry ity. Diso tetika maninona akia? Tena tratran-dry izy ny eritreretin-dry antsampy amin-dry kinanja. Hum. Azafady. Dada, vavaka aty amintsika izany ry Randrendra milady e. Fa inona mahatonga anao hiteny an'izany ramatoa? Hum, mieritreritra fotsiny aho hoe misy azy indray izany ny fandaminana ny adin'ireo. Ireny izy hifandefitra? Olona samy be fo nge ireny e. Zay aloha e. Samy manahirana mihitsy miresaka amin'ireny. Mba nahay koa aloha ny olona nampiady an'ireny e. Nefa anie dia olona tena mifankatia e. Fampiana ny manta sy ny masaka hozy ny fitenenana. Ary maninona ary ianao rehefa miresaka amiko raha tsy manindrontsindrona ohatran'izany foana e? Tsy manindrona anao mihitsiny aho. Te hampieritreritra anao fotsiny aho. Tompon'andraikitra ianao amin'io. Tsy mody fanina ohatr'izao foana ianao. Razoary a! Fa tadiavinao hanao inona ary aho? Tokony hataonao mampihavana an zareo ianao. Ampihavano izy. Adinon'Andriamanitra aminao anie izany e! Tantara efa lasa izany Razoary a! Efa lasa izany zavatra taloha Jaona. Hay! Dia mahafinaritra anao izany mijery azy ireo isaky ny mifanena dia mifandramatra, mifandramatra ohatran'io foana. Hum, fa angaha moa ry zareo hihaona? Efa niteny tamin'i Randrenja mianakavy aho hoe aza mankaty mihitsy aloha raha tsy misy antony lehibe andehananareo. Hum, raha azoko tsara izany dia nahazo didy izany zareo tsy mahazo manitsaka faritany e! Dia hatramin'ny rahoviana nefany? Off. Mandra-pandaminako ny raharaha. Mahareta ry mpihazakazaka hozy ny ao amin'ny baiboly. Ary sao dia ataonao fa mipetra-potsiny ary aho? Fa ny saiko manao an'izao mihitsy. Misy hélicoptère ao anatiny ao. Ka manao ohatr'izao dia araho asa. Ary za ki gaga amin-dry mihitsy ry Bakoly a. Tato ato ndry ohatran'ny tsy haiko. Ndry ty ve tara sa maninona e? Na za ary mba tonga saina mihitsy amin-dry io. Ka tsy azoko ny tian-dry holazaina. Sa za heverin-dry fa tara amin'iza? Ndry marina akia tato ato ohatran'ny niova be zany. Ka zany ange akia no mahagaga anah amin-dry e. Aiza akia ndry taloha ilay mba miseho mahalala fomba. Hum! Zao ndry ohatran'ny tsy zany intsony. Fa ndry marina ange ohatran'ny tadiavin'i Docteur Johary a! Fa inona marina akia no tadiavany an-dry? Tsy haiko. Angambany akia le ndry le mandosindositra anazy akia mahatonga anazy mandrangitra an-dry koa no tena marina a! Sa ve mety tena tara amin-dry izy dia tsy sahy miteny? Sokratsinako akia ko Docteur Johary ve akia dia ho tara aminy? Mety hoe mba mandrangitra an-dry fotsiny izy ko. Sady hum! Zanaky ny laibany ange ireny e! Dia ataon'ireny passe-temps fotsiny eo ndry. Za koa moa raha zanaky ny laibany izy dia tsy hanana zo ho tara amin'ny bakoly na dia izany aza. Mipetrapetraha, mipetrapetraha. Misaotra tompoko. Ah, tsy izany fa zao antony niantsoko anao. Mihaino anao aho dokotera. Tsy mba tsy mba afaka mitraka kely ianao tsika hiresaka. Ah, zao zany e. Fa fotoana maharitraritra foana efa nampateto anakahy zay. Dia nifanerasera tamin'ny mpiara-miasa tamintsika tato za. Fa zavatra mahagaga anakahy anao ohatran'ny hafa par rapport amin'ny mpiara-miasa amintsika jiaby. Dia zay ny saika mba tiako ho hay hoe asa inona ny anton'izany. Tsy haiko e. Tsy haiko. Ah, angamba tampoka be aminao loatra. Tsy maninona anao mahazo mandeha miasa dia amin'ny manaraka tsika miverina miresaka raha mbola misy fotoana. Tsy hitan-dry nge ry bavy ny zava-niseho teto amin'ny tanàna e. Saika gidragidra be nge teto e. Fa nisy inona? Tonga taty amin'ny tanàna indray ilay adve an-dRabainina. Dia nigidra taminy. Fa raha azoko aloha iny ampinaniko iny, tsy hamelako, ataoko malalà tsara iny. Ataovy amin'ny fanaovana azy any mihitsy ry Fetra rehefa tsy mahay miaina. Zany kosa ve ry neny dia marary? Neny le ty lesy. Efa sady nanapaka ny tongotra elah no nampandra antsika ohatr'izao mbola rovan'le ty ihany. Accident henoko. Tsisy an'izany accident accident zany. Fa rehefa fahavalo dia fahavalo. Dia inona tsara hoe ry Fetra izany zavatra nandalo teto an-tanàna izany? Tsy hitan-dry. Mandolo an-dRabaina indray le Randrenja. Dia gadrainy hono e. Ny tetik'i Lery izany dia eliminena izay olona mafy loha eto amin'ny tanàna, izay mahafantatra ny tsiambaratelony. Izany ve? Fa iny aloha vitaiko iny e. Vitaiko ny tantarany sy ny taranany. Aza miteniteny foana ry Fetra. Ka za ry neny tsy mahatanty an'izany a! Rehefa tsy tratrako izy aho dia izany zana miseho milay avy any an-dafy izany indray no vizaniko. Ka na za koa anie toa ohatry ny hiala amin'ny asako e. Fa maninona ndry ny hiala amin'ny asan-dry e? Ka ilay zanany aza lasa sefany ampiasana ny aiko. Sefo! Mialà koa akia amin'izany asa izany fa mahatsiravina koa izy izany a. Tsy azoko mihitsy koa izany kôzinareo izany. Fa manino bakoly no asainareo hiala e? Tsy izany ary ve no milay? Ka tadiavin'lah ho viravirainy sy andevoziny eo zany ny zanako amin'lah? Tsy izany le izy ry dada, tsy izany. Bakoly ny lalana dia vita ny valifaty. Maninona? Calme ndry, ndraso fotsiny fa za manao ny tetika retraretra. Za kosa aloha tsy miditra amin'izany e! Miala fotsiny aho dia izay. Bakoly! Tsisy dikany amin-dry izany Rabainina sy Rabôfy a! Fa inona ary ty ataonao ty e? Mba efa fantatrao zao iza avy ny dekônina miasa? Iza no mitaty rakitra? Tsy efa misy manao zany e! Ary ny toriteninao efa voaomana? Sa ato anatin'ity tele ity misy ny toriteninao? Mandeha ho azy hoa zany. Ô rangahy ty a! Fa sao dia adinonao ry pasitera ange io ianao io e! Zavatra mampikorontana ny saiko nge dia zao e! Ranondrenja sy Rajao io. Hay! Fantatrao tsara zany zao ny vokatry ny nataonao an! Fa inona mbola tediavinao ataoko indray ary e? Ô Rakoto a! Fa aminao efa mihavana zany zao Randrenja sy Rajao? Lozanao mitazam-potsiny! Tsy fantatrao Razoary. Tsy fantatrao ny fitolomako amin'Andriamanitra sy ny fitalahoko aminy isan'andro isan'andro ny hampihavana an'izy roalahy ireny. Finoana tsy arahana asa inoan'Andriamanitra. Fa maninona anefa raha tsorinao fotsiny ny marina e? Azafady pasitera fa tsy fananiko iny e. Elah letsy miteny amin'ny lavitra elah. Elah tena tsisy lalazo mihitsy elah. Fa maninona? Ok izay. Ok izay. Dia ahoana indray zany zao ity tongotro ity? Dia ahoana ahoana? Koba koa ilay ala tsy asa tsongoka. Dia aiza indray zao ity ny tsaboina? Ok izay e. Ao fa hitadiavako dokotera mahay hitsabo ny tongotr'elah. Izay. Nareo mianakavy tia tena daholo. Jereo indray nge ty e! Tsy namelany toko be raha tsy tratra ilay mpangalatra. Jereo indray nge sariko. Rasazy landy, za mitady anao partout partout za tsy anao kaiky lozanao mitokitokika ety to. Fa inona tadiavin'ny dokotera anah? Anao karaha nandeha teo iny. Bakoly a, omeko anao ny foko. Tsy za no tokony omenao an'io fa olon-kafa. Borosina ve ny kiraro pata? Ah. Hita tsara be mihitsy. Izy tala, tsin, ty ty ty. Tena tsy misotro an'iny aho pata. Mbay lesy fa tsy sisana lesy fa inona ary ty ataon'lah ty e? Aleo za razoky mba hikandra. Aa ah, mahay mihitsy ianao Aza fa atao tsy. an'iny lesy izy fa kôfy bay samy mitady vola lisany a. Ka tsy reveko le ataony fa aa accent-nao any izy sady ohatran'ny malotoloto. Iny koa ma mampatonga an'ilay olo misotro ratsy fihina ity. Izy io laolo sy bakoly laolo, problème boka bakoly foana izy io. Za laolo tamin'ny tary, tsy haiko ino raha ataony, tsy haiko laolo Ka sao e. dia saro-kenatra izy. Hay ma leroa za leroa olo fa isan'andro amin'ny hôpitaly eo izy saro-kenatra karakory. Tsy izy mihitsy leroa fa tsy haiko e. Io fa raha hafa mihitsy e. Marina. Avelao ary fa za mahita plan hamahana ny problème elah zany. Ah, tena zay mitsy alo fa aleo tsika aloha fandombera kely fa tena tsara mitsy aloha solution lah zay. Andriamatoa Randriandramanana Johary, manaiky marina ve ianao fa hampiakatra ny Ramatoa kely Rajaomaribakolo ho vadinao? Eny tompoko. Rajaomaria Bakoly, manaiky marina ve ianao hampiakarin'i Andriamatoa Randriandramanana Johary ho vadiny? Eny tompoko. Fifaliana ho antsika ry havana malala no mandray azy roa amin'izao fanamasinana ny mariaziny izao. Koa raha misy mahita ny tsy mahamety izao dia aoka izy hitsangana. Zao ry zareo a! Misy surprise ty a! Rehefa nahita ny karapanondro Dokotera Johary za dia kay androany ny anniversaire-ny. Dia mahazo mamehy cadeau ve? Afaka ka, misy sary ohatran'izany indray? Izahay solontenanareo tsy maninona. Tsy maninona mihitsy zaranay arako. Ay dia izay omeko an'i dokotera. Eh, tsy maninona. Kopiho ary mason'ny dokotera dia tsory ny tanana. Ha, raharaha eky izy izany androany. Tsy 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 ahiratra. Izay izany ny fanomezana avy amin'ny infirmiera Landy a. Ahoana kosa ny vetsovetsom-pon'ny dokotera? Ya. Ah, voalohany teny aloha misaotra anareo namana mpiara-miasa tsy manadino amin'le anniversaire. Dia faharoa manarakaraka an'izay vetsovetsom-poko izany amin'izao andro iray toa zato izao dia mba mba hiara-mandihy amin'ilay mpanjaka vavin'ny foko. Efa fantany. Ka le izy anie Dadarabe. Efa voalazan'ny masina ozy. Ataovy amin'ny sakafony. De vita. Eny ary Dadarabe a. Misaotra an. Tay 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 tay. Saika. Tady hanota fady. Misaotra Dadarabe a. Tandremo ozy. Tsy izany fa saika. Ah, efa haiko ka. Petrapetrahana aho. Vao eo mihitsy DG niantso anakahy amin'ity resaka démission-nao ity. Fa za ry sazy bakoly a, raha ny hevitrako manokana no tianao fantarina dia tsia avy hatrany no valiny. Fa nahoana kosa moa ianao no tonga dia manao didy jadona mandahana ohatr'izany? Izany hoe manana zo miala amin'ny asako e? Eny e! Haiko tsara mihitsy hoe zonao ny mametraka démission. Nefa koa amin'ny maha chef clinique anakahy, tsy maintsy mijery ny avantage sy ny intérêt ny clinique koa za. Ka raha olona compétente be ohatranao io ve ny hiala tampotampoka fotsiny izao? Izaho angamba tsy tsy afaka manaiky an'izany za. Vitako ve dia tsy ho vitan'ny olon-kafa? Ka zao anie e, eritreretinao tsara raha ohatra izao anao hiala hein, tsy maintsy hitady olona hisolo anao zahay. Ary io olona io tsy maintsy mbola ho former-na koa. Dia mba azonao an-tsaina amin'izany ny fotoana laninay sy ny retraretra? Ah, raha izany aloha ny olana dia tsy maninona fa izaho mampiofana an'ilay olona. Fa ny miala fotsiny no fantatro. Ngamba azoko omenao angamba dia repos trois jours? Omeko repos trois jours anao dia zay angamba fa ankoatran'izay tsy tsisy azoko atao mihitsy. Raha repos trois jours izany aloha tsy miasa amiko e. Miala fotsiny aho dia izay. Fa nga izy io raha sazy bakoly tena problème be tsy azonao leferina mihitsy elanao io a. Nga misy olana ao aminareo amin'ny service nareo ao? Misy olana antananareo sy Landy? Iry Docteur Joël sy ny tariny? An? Tsisy idiran'olon-kafa mihitsy ny amin'izany. Fff, ary zao ary e! Aleo marimaritra iraisana ataontsika, an? Ameko repos une semaine anao. Dia amin'izay moa zay sady mba hitady an'izay olona hisolo anao koa raha mahita, dia moa koa anao mba hisaintsaina tsara hoe tokony hiala marina ve ianao sa ahoana. Zay angamba no azoko atao fa ankoatran'izay tsy tsy hitako mihitsy. Azafady kely moa anao aloha e. Ka za anie mbola maika e. Ah, vetivety fotsiny misy resaka ataoko aminao. Zao izy bakoly a. Hainao moa raha ohatra ny renitantely ialan'ny mpanjaka vavy? Dia tsy hay hiafaran'izany renitantely izany. Ho faty. Hum? Dia tsy tsisy hafa amin'izany koa foko raha ialana aho. Dia inona moa no hidirako amin'izany? Haiko anie ianao fa manana fitiavana anakahy e. Fa le ny zavatra mampalahelo anakahy fotsiny hoe hoe maninona za hilikilika anao ohatran'io. Raha ohatra hoe misy olona miaraka aminao dia tsy tsy mampaninona anakahy izany. Fa ohatra hoe antony hafa izay tsy za no tompon'andraikitra angamba tsy rariny kosa angamba raha ataonao ohatran'izao izany. Za tsy tia anao e. Vavanao foana miteny an'izany. Fa anaty fonao ao manaiky mihitsy ary mankasitraka ny iarahantsika. K'efa hoe tsy tia anao aho e. Ka inona moa antony mampatonga anao mankahala anakahy be ohatran'io? Dadanareo nahatonga ny fianakaviananay mahantra. Ary ny dadanareo nahatonga ny zandrinay ho kilemaina. Fa araka ireny efa nolazaiko anao ireny dia izao, vatoko boribory aho izao. Tanindrazana rehetra efa namidy. Tsy misy n'inona intsony mihitsy aho. Zéro manatody. Tena tsy nampoiziko mihitsy. Izay ataonao dia ataovy marina e. Zao e, misy soso-kevitra. Hitady vola aho an, afahantsika hoe mamita an'io asa io ara-dalàna. Amin'izay fotoana izay nefa tadidio fa tsy mitovy intsony ny volantsika miasa ao. Dia araka izany izany tokony tsy hitovy koa ny tombom-barotra ho raisina. Zany kosa ve Randrenja dia mba miady ah. Ah, soso-kevitra ny ahy iny sao dia mba mety ihany ka. Saingy hitanareo fa mitsotra ilay olona hoe tsy afaka manao n'inon'inona intsony aho dia ohatran'ny araraotinareo. Ny ahy soso-kevitra iny an, fa mitenena ianao manomeza hevitra ahy fa raha ohatra ka tsy mety aminao. Ka za tsy mahita soso-kevitra Ka tsy mahita soso-kevitra ianao nefa. Zao no hitako raha tianao ho fantatra. Hay, zao. Fanarahana nataontsika tamin'io zavatra io tany am-piandohana ah. Vita ara-panjakana, misasaka amin'ny tombom-barotra rehetra izay miditra ao. Aza entim-po ohatran'izany fotsiny kosa ianao Rajao fa. Izay ny anazoniko. Manao anao tsara, tsy manao anao aho tsa. Za rery angaha no ho faty antoka ao? Izany kosa ve dia mba mety Rajao a! Ka haninona ianao e? Za mitady soso-kevitra tsy manome soso-kevitra ianao. Avy eo anefa ny toa ohatran'ny nenao indray no manao taim-bava. Raha izany no ataonao dia hifankahita isika an! Oy, naninona? Fa misy inona aty ah? Hay! Zanako! Tsy fantatro izay navoany. Feno! Vonoina ny zanako ah! Tsy namono azy aho, tsy. Feno! Ao ilay tsy fa zanako ty ah! Tsy, tsy, tsy izaho aho nanao an'io. Feno ah! Vonjeo ireo olona e! Vonono ny zanako e! Tsy namono azy aho fa henoy aho. Maty amin'ny marina e! Ao, ao aloha. Feno ah! Hoe tsy izy. Maina tsy ra! Vonjeo ireo olona e! Zao an. Misy inona Pasteur? Ah misy Io a! Io toko fahatelo ambinifolo mba diniho tsara io. Io, io, hatreto ka hatreto. Diniho tsara. Diniho kely vetivety fotsiny e. Misy zavatra andehanako vetivety, diniho tsara. F'enao andeha ho aiza? Vetivety fotsiny afa dio, somary diniho Fa ho kely aiza aloha. ianao e? Diniho vetivety fotsiny Randrenja. Jereo tsara. Ingahy Rajao. Ah! Pasitera. Fahasalamana, manao daholo tsika rehetra. Tsara ka. Ieny hoa. Tena andro lehibe mihitsy androany e. Lehibe ny fitiavan'Andriamanitra a. Ary zay mahafinaritra azy. Izy dia tena mahay mifankatia ny olona rehetra. Tiava ny fahavalonao. Mahafinaritra Rajao a. Manaovy kely kafe hoe. Kafe ataovy telo a. De mofo enina e, mofo enina. Zay, zay. Vetivety fotsiny a Rajao a. Vetivety fotsiny. Nanahoana? Voadinika ao ilay izy? Eny e, voadiniko hoa ilay izy fa tsy azoko anie ny tianao lazaina e. Raha fintinina dia izao e, ny finoana, ny fanantenana ary ny fitiavana. Fa fitiavana no lehibe indrindra. Izany ne Pasitera efa lazainao ao am-piangonana foana e, vao tamin'ny lahady izany no naverinao. Ahin, tiava ny fahavalonao, ary aza mankahala izay manenjika anao. Izay raha tena ankapoben'izy rehetra. Izay koa efa voalazanao. Eny e, ka zao a, hivavaka tsika aloha. Misaotra anao zahay ry Tompo satria mamaly vavaka ianao. Koa tonga androany ny fotoana hanomezanao ny fitiavanao anay. Dia tahio ary izay taona eto. Amen. Ndao tsika Rendrenja. Ndao ary. Fa hoy izy ianao? Eh, eh. Ah, andao dia vetivety fotsiny. Adray, matokia an'Andriamanitra. Matokia an'Andriamanitra araka ilay vavaka teo. Ah, andao fotsiny tsika Rendrenja. Ndao fotsiny. Ndao re. Ataovy kely amin'ity nge le kafe telo teo ry madama. Alao amay tsara. Ay, tonga indray ialahy! Voka ry zao a! Avia lahy! Saka matahotra an'lahy! Voka, voka ry zao a! Avia lahy! Voka, voka re! Evelako ny tininy andrasako an'lahy! Voka, voka, voka re! Ny alika ny tianjiana fa ny kisoa lafo vidy a! Mila ianao pasitera! Voka, voka ry zao a! Alika ny zatra volana fa tsy za! Ay! Aiza ty ny azo an'lahy? Oy, tandremo pasitera! Zany ny aina ka ny anona no atan'ny lafo. Pasitera! Voka, voka, voka! Ao ianao pasitera no Voka marina e! Ialahy efa devoly mihitsy! An'lah! Kay le azy! Varavarana ny kendrena ka nitondrana ny voa. Azafady pasitera! Ahoana ity tatazan'lah raha milay lahy ity a? Vao manomboka ity iny a! Sao dia heverin'lah fa tsy mahataty an'lah ity? Manaraly ity rahalahilahy! Woo! Aiza ity a? Inona Ay! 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 Oy! Manaraly raha mafy e! Toa inona iny? Misolo akanjo re ahy e. Ny ady an-tsena taiza ianao? Tsy moramora mitondra ny ziogan'i Jeso Kristy e. Tsory Rakoto ny marina. Zao e. Fa ny anatario ahy Randrenja sy Rajao. Dia naninona? Dia ianao no vonoiny? Tsara ho anao izay. Mbola aiza anefa ny kapoka anaovan'Andriamanitra anao e? Raha mbola eto amin'ny tany ity rangahy ity tsisy afa-may izany raha mbola manao ratsy a. Zay ny anao zay. Isaky miteny dia tsisy afa-tsy zay foana. Ty efa mitonatonana. Dia ho tapahana hatreo izany fitsaboana an'io zandrindry io? Na izay fanampiana kely avy amin-dry aza izany dia hijanona tanteraka amin'izany tsisy intsony. Tady asa ary neny a. Tady asa ahoana e? Androany ve miala dia rahampitso dia manantena fa hita asa? Sa haninona? Hanao makorelina? Rabainina, raha misy mitady indray izany nareo dia lazaina hoe tsy ao. Sa ahoana? Ampidirina ty na firy na firy a! Ialako ny ty! Yo! Ka ny fanajako anareo nanaovako sorona ny fitiavako ohatr'izao. Aa, mbola mifankatia koa ve nareo e? Tiako izy, nefa izay tsy afaka ny hiaraka. Ho fatin-dRajao tena raha fantany izao a! Fa misy inona e? Io, hiala amin'ny asany hono ny zanakao. Ny aminay sy Rajao an, efa mazava tanteraka mihitsy. Efa nolazaiko anareo ireny hoe tsy nandona an'izany an'izany aho an! Ary za tsy hananany vola intsony na raimbilanja ary. Raha atao ny kaonty an, izy no mbola ananako be dia be. Ka tsy azoko mihitsy anie izany hoe inona mampatonga anazy mbola miziriziry ohatran'io e! Oadray! Fialonana le ty e! Zany dia mbola tsy azon'i Lafona hatramin'izao, fialonan-dRajao. Ary sao dia mba misy antony hafa ary mampatonga anazy manao an'io fa feno mpapana ka. Antony hafa inona indray e? Tsy haiko, ankoatran'izay mbola Elah tsy mahazo nitantara. mino mahazo tsy mino fa efa lehibe koa elah afaka mandray an'izay eritreritra elah any. Ny fa ny fantatro fotsiny an, ny tsapako dia izao, tato ho ato izay elah ohatran, za mibakoly za mihitsy manome loha an'lah e, mahatonga an'lah ohatran'ny nivadika amiko io. Aia koa papa dia misy an'izany. Bakoly vao olona fantatro omaly ve dia hivadiako amin'ny orana ahitako masoandro fa tsy an'izany fa aza mba miteny an'izany. Ka zao iaraha mahita izao ka. Hatramin'izay ialahy nanaraka ny teniko, nino izay nolazaiko, nandeha ho azy daholo ny fiainan'lah, fianaran'lah, tonga tafita ambony ialahy. Amin'izao fotoana izao ko mahita izay bakoly ah bakoly. Aa, tohizo fa efa lehibe elah. Tsy hitako intsony ry Fetra izay atao an. Milamina fotsiny ry fa tsy maintsy misy vahaolana ny zava-drehetra e. Aza miasa saina amin'izany. Ka ilay olana anie na aty an-trano na any am-piasana dia gidragidra lava foana. Leo be za. Ny probleman-dry dia zany johary zany foana. Ny fanafodiny dia ny fanosoran-dry anazy amin'ny asany. Dia zay. Za nga moa directeur ka ahoana za manana fahefana manala azy amin'ny asany? Tia ny directeur. Ataon-dry izay andrarahana an'ity zavatra ity ao anatin'ny sakafony dia leo monina ao izy. Dia tsy miasa saina intsony. Ô ry Fetra a! Ah, tompoko, ato moa bakoly mipetraka. Ô ry bakoly a! Misy mitady nareo. F'inona nataonao aty? Anao Nata tsy tsy miarahaba anakahy dia efa za no teneninao. F'enao ve adala e? Ka za mba te hahita anao ke. Sady za misy zavatra tiako resahana amin'ny ray aman-dreninao. Tsy hifampiresaka aminao zany re f'ndana ianao mandeha. Ta za fa mandadilady miangavy indreo reo tsy hiresaka aminakahy mihitsy. Ndana ianao mandeha hoa. Raha misy mahita anie ianao maty eo e. Ka zone e! Efa haiko problème ndreo sy ry papa io. Za mba te hi-regler an'io une fois pour toute mba resolu any amizay. Tsy te hahalala zany hoa ref ndana ianao mandeha. Ary zao ndray basy hein! Misy zavatra kely zay ao anetiko de tsy mba hampitony fahatezerandreo mihitsy zany. Tena tahin'Andriamanitra Johary a! Tena tsy hay ianao de ndana ianao mandeha marina e! Dia tena tsy nandray mihitsy izy an? Tena tsy, zara anie tsy tafiditra tany anaty tanànan'ireo tany e! Fa taty alohaloha taty za dia efa nisakana ny bakoly dia norasiroasiny. Ary izy mivady tsy ao? Za aloha tsy matoky hoe ao ireo e! Humm, eny ry se a, efa zava-dehibe izany aloha e! Ny fanateranareo aty sy ny fona zay ny zava-dehibe mba misy marika tahaka izao. Efa ela mihitsy aho no mba naniry hoe rahoviana re no mba hihaona mihitsy izy mirahalahy reto. Nefa moa izao efa dingana anankiray izao. Izany ny hafatry ny Tompo ry se a! Fankatiava hozy izy didy vaovao nomeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Dia mahafinaritra fa tonga ko any ity. Humm. Ya, za angamba angata-dalana fa mbola eo koa ilay didy any am-piasana ka dia mandra-pohena manantena anao zany amin'iny. Eny e, eny tsy maintsy tonga ko any ity e. Io ny zanakao io, io ihany izao nahatongavan'ilay zalahy iny taty. Ty zany no tena mamadika ny menakavy ity a! Eh, fa misy inona? Io ty a! Mampiditra fahavalo aty an-trano. Lainga ankambony izany fa resaka asa no nalehan'i Johary teo. Johary? Le bandy teo izany atao hoe Johary? Dia mbola mandainga ihany kala mpiatsara velatsihy ity a! Hita fa miaraka izao nareo matoa iny tonga aty an-trano aty. Ary ny anah naman'ny fahavalo kokoa dia fahavalo maty tenan'io. Vonjeo! Vonjeo! taraiky pasitera izany ramatoa? Hum, tokony efa ho avy mihitsy izy. Efa ela ihany zay. Nankaiza ary ity izy? Aleo angamba hilaoza kely hikarakara zavatra ianao ry Ngarandrenja dia avy eo makeo ihany. Hay, eny e, miandriandry eto ihany aho aloha fa ah! Tena azafady Pasitera fa ohatran'ny taraiky. Ary mbola ialahy indray ity a! Azo ialahy. Tsisy antsirana an'lah tsony eto anio ary tsisy pasitera hiazona tsony. O Rakoto a, ndao ianao fa nisy zavatra nomango anao ato. Zavatra inona? Andao ianao mihaino fotsiny anjaranao dia izay. Ganin'lah! Hovonoin'lah tahaka ny nanaovan'lah ny zanako koa aho zany! Zanak'ialahy nitapaka tany amin'izay nahavoa azy tany fa aza aty amiko no ahilika. Ie, ary zay lazaiko an'lah. Fa naninona nataon'lah letsy reny ah! Amin'izay mantsy ialahy irery sisa mitondra ny baolina. Ary ampiasao ny atidoha kelin'lah fa raha zany nanapaka ny zanak'ialahy ah! Tsy izany hitonantonana hitsabo azy hatraiza hatraiza. Tsy izany handany fotoana, handany vola hatraiza hatraiza hitsabo azy. Azon'lah zany. Fanadiovan-tena lty nenlah zany nenlah fantatro de zao elah no nahatonga ny fiainana mianakavy ohatran'izao. Ah! Fanendrikendrehana nenlah noho ny felonana fanendrikendrehana. Iza miala anlah? Fa elah. Ary elah mpisoloky fananan'olona. Ha! Mba lazao hoe ze fananan'lah solokiko. Mba lazao hoe tanisao. Ol ty ah! Zany ela ity mivarotra lova sy mivaro-pananana tamin'ireny e! Zao koa no lazaiko an'lah a! Aoka mihitsy tsy ahodikodin'lah ny sain'ny bakoly! Tsy efa ampy an'laisa moa ny nahazo anay! Bakolin'lah mihitsy! Teneno tsy hitonatonana any amiko intsony a! Dia miteny amin'lah a! Ha! Ino manodikodina ny loha Johary? Tsy mila taranak'olona ohatran'ireny le ty ah! Taranak'olona be felona. Ary elah mpisoloky! Elah no tena pire! Tsy mila. Oaka, oaka, oaka ry izy mirahalahy, oaka e, oaka marina e, mifona aminareo aho, mifona aminareo aho, mifona e, oaka, oaka. Izany tena rangoty fo, rangory fototry ny afo ahy e. Izany tena izy. Tsy misy iadivana efa za fotsiny. Mihavana za. Mihavana e. Mihavana. Zay nge le fitiavan'ny Tompo e. Zao le izy a, ianao Rajao. Zanakao io a, za no nandona azy. Zay aloha Rajao a. Zay. Zay Randreza. Veloma ry se a, veloma. Naninona? Fa misy inona aty ah? Hay! Zanako! Tsy fantatro izay navoany. Feno ah! Vonoina ny zanako ah! Tsy namono azy aho tsy. Feno ah! Ao letsy fa zanako ty ah! Tsy, Feno ah! tsy izaho ah nanao an'io. Feno! Feno ah! Vonjeo ireo olona e! Vonono ny zanako e! Tsy namono azy aho ah fa henoy ah! Maty amin'ny marina! Ao, ao aloha. Feno ah! Hoe tsy izy. Maina tsy raha! Vonjeo ireo olona e! Vonoina ny zanako letsy e! Zanako! Vonoina ny zanako letsy e! Fa hoe tsy izaho no nanao an'io. Feno ah! Mialà letsy fa! Feno! Feno! Ao koa tsaboina izy aloha. Vonjeo ireo olona e! Vonono ny zanako! Alao aloha tsaboina e! Izaho no nanao an'io. Eo alarako ny tsovavolobelona! Vonoina adala ny zanako e! Aza mbola esorina aloha fa ianao anie mbola marary e. Za fa sitrana. Johary a, resy aho. Allô? Allô?